Ankasitrahana sahady ianao manaraka ny fandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Tsy mbola misy fiovana fa mbola ao anatin'ny andro fahavaratra hatrany isika eto Madagasikara fa ho betsaka kokoa ny rotsak'orana ho an'ny faritr'i Menabe sy Atsimo Andrefan'iny ato ho ato. Hojerentsika manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia hahazo oram-baratra sahady ny aty amin'ny morontsirak'i Menabe sy Atsimo Andrefana aty. Ho avy kosa ny orana amin'iny ilany atsinanan'ny afovoan-tany sy ny aty Avatovafitovinainy ary aty Atsimo Atsinanana aty. Andrahona ny andro amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany mipaka hatrany Androy ihany ary ho maina ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia ho avy ny orana amin'ny ilany atsinanan'i Analamanga. Hanao orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny faritr'i Boeny aty. Andrahona ny andro ny any Mangoro, Taolagnaro, Atsimo Atsinanana sy Betsiboky iny ary ho maina ny andro aty Sava, Analanjirofo sy Atsinanana. Sisan'izay moa izany dia hahazo oram-baratra. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso, somary nahitana fidinany kely indrindra ny any Morombe sy Toliary any, 15 degré celsius hitantsika aty Vakinankaratra aty, ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 34 degré celsius hitantsika aty Maevatanàna sy Mahajanga, ny eto afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 23 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Raha toa ka hivoaka ivelan'i Madagasikara kosa ary ianao dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Andrahona ny andro any Paris sy Milan. Ho avy ny orana any Bangkok. Hanao orana tandrifin-drahona ny any Maurice sy Seychelles. Hifandimby-drahona sy masoandro any Comores, Johannesburg ary Nairobi ary hibaliaka be ny masoandro any La Réunion. Dia izay izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao manaraka indray. Veloma tompoko.